Ampanajana feny tompoko lasy tompoko vavy no hitondrana indray ny iarahaba atao anatin'ity fandaharana manokana. Iarahanao amin'ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara ity. Mbola ny pejy ny politika hatrany sy no misahana ny sain'ny maro tao anatin'ny andro vitsy tao anatin'ny herinandro vitsy izay. Mpanao politika ihany koa no vaintsika atao anatin'ity fandaharana manokana ity izay tsy iza fa Andriamatoa Roland Ratsiraka izay filoha nasionaly ny antoko MTS efa solombavam-bahoaka ny Madagasikara. Voafidy tao Toamasina efa ben'ny tanàna ny tanànan'ny Toamasina ihany koa. Ministra ny asa vaventy tao anatin'ity fitondrana ery Rajaonarimampianina ity ary farany teo dia fantatsika teo amin'ny toerana amin'ny ministra ny fizahantany azy. Miarabanao Andriamatoa Roland Ratsiraka. Miarabanao Andriamatoa Abraham ary miarabavahoaka malagasy mijery sy miaino ny fandaharana androany. Andriamatoa Roland Ratsiraka efa nampahafantarina teo mombanao efa fantatry ny maro ihany koa izany hoe Roland Ratsiraka izany tao anatin'ny taona maro tao anatin'ny raharaha toetra politika teto Madagasikara tamin'ny farany teo nilatsaka fifidianana ho fidiana ho filoham-pirenena anao tany amin'ny taona 2012. Nisan'ny nahafantarana anao ny fehezany teny hoe amoaka dossier izay tamin'izany fotoana izany niditra tato anatin'ny fitondrana ery Rajaonarimampianina ianao farany teo ianao nesorina tsy eo amin'ny toeran'ny ministra ao anatin'ity gouvernemanta vaovao ity antsony. Ny fanontaniana apetrako voalohany dia hoe manahoana ny fifandraisanao amin'ny filoha ery Rajaonarimampianina amin'izao fotoana izao? Tiako ampahafantarana antsika aloha na dia hoe misy ary ny conseil des ministres isaky ny herinandro dia azo lazaina hoe ny tenako dia tontsika angambany hoe anatin'ny efa taona ny rana tao anatin'ny gouvernement zay ngamba ny efatra ihany any resaka taminy fa tsy natetika ny resaka taminy satria ny fiarahanay dia fiaraha-miasa ary ho an'ny firenena zay ny fiarahana ho an'ny tombontsoa ambony ny firenena malagasy. Tadiditsika angambany fa ariko volazanao teo latsako fidiana ako lahazo teo amin'ny 100 teo ny Rajaonarimampianina teo amin'ny 1200 teo dia miaraka amin'ny Andry Rajoelina miaraka amin'ny Pierre aminy nangataka zareo hoe za hanoana ny Rajaonarimampianina fa tsy manoana ny Docteur Robinson. Dia zay no safidy nataoko noho ny antony maro samihafa fa ny zavatra ny fifanarahanay dia hoe ministra ny asa vaventy ako zay ny nangatahako fa zaho nangataka hoe atao premier ministre za tsy nanaiky fa aleoko koa ministra ny asa vaventy satria tia ampandrosona resaka tontolon'ny lalana sy ny sisa ny tenako ka ny fifandraisana zany anatin'ny fifanajana ary tsisy ratsy mifanaovana nandritra n'izay fotoana zay fa hitako hoe za mihitsy anisan'ny nangataka hoe tokony sokafana ny gouvernement tamin'ny farany teo iny dia ny hitako indro kely fotsiny hoe tokony mba misy toerana fahavasana anankiray ho an'ny MTS tsy ho anahako fa ho an'ny mpiara-miasa amiko satria manana solombavam-bahoaka ny MTS ary manana ben'ny tanàna maro eto Madagasikara ndraindray ny antoko tsy manana olom-boafidy ndraindray atao malaza anaty gazety kanefa ny raha vao resaka politika zany dia tsy maintsy amin'ny alalana fifidianana natongavan'le antoko politika. Misy ihany koa ny antoko politika manana tantara goavana eto nanana solombavam-bahoaka maro sy loholona sy ny sisa mitovy aminay zao nanana loholona to ihany koa taloha solombavam-bahoaka maromaro ary ben'ny tanàna maro fa tsy atao mampalahelo zany satria ny zava-dehibe dia ny filaminana ary ny zavatra hitako hoe hafahafa ihany koa efa mitabataba zany ny olona dia mena toerana hitako hoe tsy dia endrika tsara mentsika amin'ny vahoaka malagasy zany satria azadiny fa mpanao politika ny mpitaiza vahoaka donc tsika zany mitaiza vahoaka amin'ny fomba somary hafahafa ihany fa izay ny teniko dia hoe manomboka milamina tsika zao indrindrandrindra miandry ny vahoaka malagasy ny fiovany zavatra manomboka amin'ny taona ho avy. Nambarantsika teo fa tany amin'ny taona 2012 ianao candidat amin'ny fifidianana filoham-pirenena tsika amin'ny taona 2012 tao mpifidianana ihany koa misy ny ministra teo amin'ny gouvernemanta teo aloha izay latsaka ho fidiana Andriamatoa Roland Ratsiraka anoana ny filoha ery Rajaonarimampianina ianao raha mirotsaka izy sa andeha mitokana ary mbola hiverina ho candidat amin'ny fifidianana 2012 fa nambarako ombieny mbola ambarako eto
tika ny antoko zany aloha dia tokony latsako fidina ny akamaroa ny olona ao anatin'le atoko ary raha vao misy position hafa ngambany de ohatra hoe amin'ny deuxième tour sy ny sisa mety misy zavatra hafa fa amin'ny ty lafiny ty aloha de mazava loatra fa tsy maintsy mandatsaka olona ny malagasy tonga saina fa nyteninay zany ary ny zava-dehibe ihany koa dia ny programme zay ho arosony MTS afaka fotoana vitsivitsy ho an'ny vahoaka malagasy mba ahafantaran'zareo hoe programme miaro ny vahoaka sy ny firenena no atolotray ary tsy kopaka ambava fa zavatra afaka tanterahana anatin'ny fotoana fohy. Ny antoko MTS tsy de tazana loatra teo amin'ny sihatry ny aino amanjery indrindrandrindra raha oharina amin'ireo antoko hafa aiza ho aiza zay fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana satria ao anatina volana vitsy sisa isika raha toka ho tanterahana marina zay fifidianana izay aiza ho aiza zay fiomanana ao anatin'ny antoko MTS zay amin'izao fotoana izao. Ataoko ngamba fa ny indrindrandrindra aloha nandritra ny zako ministra de fanambarako foana hoe tsy anao politika mandritra ny maha-ministra anahy ary nangatako mihitsy ny mpiaradia amiko mba hoe tsy de hita loatra zany amin'ny sehatra lafin'ny politika satria ny olona koa nefa somary leo ihany koa am'le resaka politika fampandrosoana tena tadiavin'ny vahoaka ary asa zay misy fiatraikany amin'ny fiainany zay manatsara ny fiainany zay ny teandrasana de nasehoanay aloha nandritran'izay efa taona zay hoe raha vao miresaka momba ny satria sehatra anakiroa no ahafahanay no namelabelatra ny resaka tetikasa sy fanatanterahana asa dia lafiny resaka lalana aloha voalohany indrindra nahafahanay nampiseho zany zao programme anay amin'ny resaka lalana indrindrandrindra anatin'ny fotoana fohy zay mitady vaolana ho an'ny resaka lalana hitatsika ngamba fa nisy taloha reny zavatra nataonay indrindrandrindra hoe fanatsarana lalana sy fitadiavana vola mba hanamboarana tetezana sy ny sisa aingana be raha tadidiko fotsiny ny banque RSA-pirenena de nilaza hoe tsy afaka amboarana ny pont Camour na pont Betsiboka raha tsy afaka 3 taona na 4 taona de nambarako tamin'ny madame solitena amin'ny banque mondiale hoe amin'izany fotoana zany tsy fantatrao na fa manjery de tezana antitra be io de lasa tapaka ny lalana makany varatra na tsy vitan'izany ihany fa tena koa mety tsy ministra tsony nefa ohatrany hoe tsy navita zavatra zaho mila ty tetezana ty faran'izay aingana mba ho vita de tsy nanaiky moa zareo teto fa tsy maintsy naresaka tamin'ny zareo any Washington nampalaka ny ataontsika hoe ny tolotra ny appel d'offre sy ny sisa de lasa aingana be de vitatsika ny pont Betsiboka vitatsika ihany koa pont Camour vaovao be ary tamin'ny fitokanana amin'ny pont Camour za fa tsy ministra tsony rehefa nitokanana le izy de azadino fa madame Coralie Gevers de niteny tamin'ny kabariny hoe misaotra anao Roland Ratsiraka ozy nefa za tsy namonjy tsy voantso tamin'le fitokanana nefa ministra ny fizahantany de niteny izy tamin'ny kabariny hoe misaotra ny Andriamatoa Roland Ratsiraka satria nandroso aingana be zay nantanterahana antia de les stations de pesage sasana reny. Inona ny bilan hoentiny Andriamatoa Roland Ratsiraka nandritra n'izay nitantananao na ny ministeran'ny asa vaventy na ihany koa ny ministera ny fizahantany. Raha resaka lalana zao resantsika de RN9 de nisan'ny zavatra ngeza be indrindra satria maninona RN9 miala ny Tuléar izy mena varatra iny ny hôtely tany de tena sahirana tsisy client mijaly ny vahoaka dia mijaly mahanitra tsy anasa ny vokatra tsy mivoaka dia sahirana dia ny zava-dehibe dia mba hoe vita reny ary tanatin'ity fitondrany ty ngambany tsisy lalana vaovao vita eto Madagasikara akoatran'le lalana etsy amin'ny digue zay 4 kilometre monja sy ataontsika ngambany hoe le aria ambadika ary le zay amboarina zao io mbola tsy vita fa nanin'izay fotoana zay resako zay io ihany lalana goudron ngeza lava vita dikan'izay mahafapo anao ve zay bilan mahafapo zay ary ny be ny tanàna nay MTS maromaro lalany amin'ny toerana any dia
falifaly satria azadino fa zavatra anankiroa ny tokony hanamboarana lalana eto zay ataoko angambany fa ny ministra ny asa vaventy nandimby anahy dia tsy niteny loatra momba an'izany inona ny antony hanamboarantsika lalana voalohany aloha famoahana vokatra zava-dehibe zany anisan'ny nampiazakazaka anahy koa hoe nitady vola ho an'ny RN 44 lalam-pirenena 770 satria any Ambatondrazaka ny tena mamokatra vary be indrindra eto Madagasikara tsy azo ekena mihitsy hoe nandritran'izay 12 taona lasa zay mbola tsy vita foana hatramin'izao lalana makany Ambatondrazaka tsy azo ekena zany Abraham zany dikan'izany tsy lahara-pahamena nahita vola ny tendra afantatry ny filoham-pirenena ankehitriny fa nahita vola nanamboarana an'io lalana io eo amin'ny tetina million 80 millions dollars eo ny vola hita fa tsy nekeny zareo dia manangina moa ny tena fa rampahafantarako ny olona ihany mibesiny maro eto Androany eto satria azadino fa rehefa anatina gouvernement ianao dia misy ny firaisan-kina ary zako tsy tia mitsikera fa tia fotsiny ny teny zavatra niseho zavatra marina dia nisy ny vola hitanay tamin'izany ny lalana makany Sonerano Vongo makany Manarara dia efa mipasy tany Assemblée nationale 80 millions de dollars mialo Sonerano Vongo ka hatramin'ny Vaibe RN5 zany dia efa misy ny fonds saoudien eo amin'ny 30 000 dollars eo fonds cohésien eo amin'ny 12 millions de dollars eo dia misy ny fonds ny Badea eo amin'ny 10 millions de dollars eo dia Abu Dhabi eo amin'ny 30 millions de dollars eo nazahoana vola 80 millions de dollars fa le fomba fiasa tsy mahamaika an'zareo tsy lahara-pahamena amin'zareo zany dia ohatrany hoe miandry fotsiny mba enontsika anie ndraindray mpamatsy vola tonga avy any andafy tonga eto dia tsisy mitsena amin'ny aéroport zany ve dia azo ekena tsy misy mitsena ro olona reo efa tonga Badea indray tonga eto amin'ny serana Mpiara-Manidina tsisy mitsena izy hitondra vola ho anao tsisy mitsena amin'ny aéroport voalohany tanatin'ny tantara ozy izy le olona avy amin'ny fonds saoudien za mba nahitan'izany Thomasiny zany za mba nahitan'izany Sonerano Vongo zany ary falifaly izy nientinay miaraka amin'ny mpiara-miasa amiko dia mialo Thomasina mandeha tomobile nandeha aeroplanina zay nanofa aeroplanina ho an'zareo nakany Thomasina dia avy Thomasina mandeha tomobile isaky ny tetezina ozy izy mpiara-miasa amiko dirikaboko farany teo andriamatoa Achille Andrafinjamosa isaky ny tetezina no nijanony zareo mijery hoe inona zany rano zany manan-karenina ho inona reto rano reto satria ny amin'ny tsisy rano any amin'ny désert fotsiny tsisy rano maina be dia zara tiako ambara amin'izany dia hoe na ny fomba fiasantsika amin'ireo mpamatsy vola reo zany dia lozan'ny toetrandro dia tsy tia mitsikera ho za fa miteny zavatra marina ao zao misy ao amintsika zany ao amin'ny directeur ny dette publique zao amintsika madama ny ao miasa izy miezaka amin'ny ataony izy fa kosa azadino fa ny arabo rehefa miara-miasa amin'ny arabo tsy tiany hoe vehivavy no interlocuteur satria zany ny fombany androany anie zay vao mahazo mitondra ny vehivavy mahazo mitondra tomobile ny vehivavy ny Arabie Saoudite amin'ity taon'ity vao manomboka mahazo mitondra tomobile fa tsy nahazo mitondra tsy mahazo milatsaka ho fidiana tsy mahazo mandray anjara amin'ny fifitianana zany ny fombany ka za tsy miteny hoe zany ny mety fa tiako tenena fotsiny hoe mila tsaraina fomba fiasantsika mba hahafahantsika mandray ny olona tsara dia mba maika izy amin'ny dossier momba ny raha-pirenena eto amintsika fa lasa tsy maika le mpamatsy vola anjaranao manosika mpamatsy vola mba ho maika izy zay fotsiny le ohatra tiako nambara teo momba ny Pont-Camours sy Pont-Besboka anjaranao ministra mandona tabatra amin'ireo mpamatsy vola reo hoe atao vaingana fa maika ty fa ohatra anao miandry fotsiny dia afaka 20 taona vao ataony resaka zao tsika mbola lalana ihany ambilo be voemara efa tokony vatsiny Union Européenne vola ary resahana lava dia anisan'ny mahatonga anay nandona tabatra ihany koa zany satria somary ela le izy dia indray moa le zavatra tsy miankina amin'ny tena monja fa miankina amin'ny ministère maro samihafa fa tiako tenena amin'izany hoe ny fomba fiasantsika ihany koa zany mahatonga antsika tsy hajain'olona fa io zany anjaranao mijoro anjaranao mikapoka latabatra anjaranao mampiatra ny zavatra rehetra
mampalaky azy sy ny sisa. Andriamantoa Ratsiraka tao anatin'ny fitondrany ianao tao anatin'izay efa taona voaresaka ao zao tao anatin'ny ministera ny asa vaventy anisan'ny tany nisainao teo ny RN9 ny tetezan'ny Betsiboka sy ny fikojakojana ny lalana maromaro samihafa ao anatin'izay na tianao nefa na tsy tianao dia miraikitra amin'ilay image ny fitondrana amin'izao ama efa taona tao anatin'izay fitondrana izay ny image ny zany Roland Ratsiraka izany tsy ao anatin'le kolotsaina mihitsy ve le fametraha-pialana raha ohatra ka efa hita fa hoe tsy mety ity fomba fitondrana ny firenena zao le izy Abraham tsy afaka milaza hoe zako hoe nety ny zavatra nandalo tanatin'izay efa taona mahery zay azadiny kosa fa inona ny tena laharam-pameno ao anatin'ny saiko ary ny laharam-pameno ho an'ny vahoaka malagasy efa tompony andraikitra misehatra anankiray ianao na resaka fanamboaran-dalana na resaka fizahantany dia mba ezao zany mba mandeha ny sehatra misy anao iny tsisy afaka nylaza eto tsy mbola naheno aloha zahatra eto hoe fizahantany tsy nandeha na mpamatsy voly raisam-pirenena zany na organisation mondiale du tourisme zany na nareo mpiara-miaso ary tamin'ny farany teo sorako zareo syndikany ministère ny fizahantany fa nanao taratasy zareo zay mba mangataka Roland Ratsiraka mba hijanona ho ministre ny fizahantany zava-dehibe zany satria dikan'izany nankasitraka ny asa nataonay zareo ny zavatra azadino ne dia ity mampalahelo anany dia fatatsika ihany reny fotoana ny tetezamita reny nandalo zay tsy anjarako miteny na mety na tsy mety fa eo amin'ny lafiny résultat économique ny resantsika dia nandritra n'izay 12 taona zay teto Madagasikara dia mikorosofahana foana ny firenena mimahanitra vahoaka malagasy raha tamin'ny taona 2000 dia teo amin'ny mahita ianao vary 1700 francs kilo ankehitriny ianao tsy mahita an'izany vary ambany 8000 zany tsony fa tonga hatrany amin'ny 12000 ary ny vary dikan'izany ino nandritra ny 12 taona dia nanao zao ny fiainantsika ny zavatra tiako ambara amin'izay dia zao za zany folo isan-jato ny azoko tamin'ny fifidianana tsy za zany ny lany kanefa tsara ihany koa satria misy toerana mahafantatra anahy raha raisitsika zao Tomasina dia mahafantatra anahy raha raisina fifidianana Tomasina raha Tomasina fotsiny ny fidy na maroantsetra fotsiny fidy na antalana sambava dia lany ah koa filopirenena satria maninona 50 isan-jato azoko tany sambava antalaha dia 70 isan-jato afaka tao maroantsetra ainy zareo zany ny tena zany misy n'olona tsy mahafantatra anao ray faingo isan-jato ny azo teto Antananarivo dikan'izany tsy mahafantatra anao izy dia tsara kosa zany ianao mba misy sehatra asa fanzao mahafantatra anao hoe ampandroso ny fiainanay ve ny fomba fiasan'ny tiranga ty satria zay ny mahatsara ny dirana tamin'le gouvernement raha tetezamita dia tsy nanaiky mihitsy ahiditra amin'ny gouvernement fa kosa gouvernement ty dia ny ekeko ny dirana atao mba hafantaran'olona bebe kokoa ny tena ary mba hafako mampandroso ny sehatra asa misy anahy azadino fa zany antsikerany filopirenena io fataboky fatapirenena fa noho izy indray ny laniny vahoaka malagasy dia soraha mivoatery zany satria zareo koa nagnataka hoe mitongava miara-miasa ho an'ny firenena malagasy ny asako tao fa tsy hoan'ny antoko zay mitantana tsy mbola hitanareo mihitsy ako namonjy congrès-ny antoko zay mitondra firenena ankehitriny tsy mbola hitanareo mihitsy ako ny teny hoe tena mahavita azy io antoko tsy ananao an'izany aho ary sanatry ny vava ohatra ny sasany hoe satria tereny ianao manko manao kravaty manga prime ministre ohatra hoe nandeha Olivier Mafaly zao impiry miteny anao mba oka ty kravaty menanao ty oka ty kravaty menanao dia misangisangy amiteny aminy hoe raha tsy misy ny équilibre amin'ny fiainana tsy mandroso ny fiainana nareo tanakavanana ny fitondrana io dia rehefa tsy zakanareo ny entana dia tonga ny tanakavy zay ny zavatra teneniko aminy donc zany ilaina zay arenantsika malagasy ny fananana ny eritreritra maro samihafa sy ny hevitra maro samihafa fa tsy hevitra olo tokana na fitondrana tokana zay hitantsika fa lasa mitondra antsika amin'ny rindrina indraindray teo amin'ny toeran'ny maha-ministry ny fizahantany ianao ary ve tatiraka le tanjona napetraka amin'ny fitondrana ny tanjona napetraka aloha dia voalohany indrindra ny raisitsika ohatra 5 sy 4 arivo taizana isantsika
taizany atsika teo amin'ny 255 000 touristes totsika 2015 io de alohan'ny 2015 mbola ambanimbany zany de rehefa nitondra zay dia ny zavatra voalohany natao aloha na de kely ary nienty-manana dia nampiseho an'ny mpiara-miasa rehetra ao anivon'ny fizahantany hoe zao fahitanay fomba fampandrosoana ny fizahantany azadino fa matoza resaka teo hoe memidina ny fiainantsika satria azadino fa ny dollara tamin'ny taona 2010 tany amin'ny ataontsika hoe 6000 FMG ny dollara ankehitriny ny dollara zao efa any amin'ny 15000 inona ny dikan'izany Abraham dikan'izany raha nividy bisikileta anao tamin'ny 2010 dia zakany karamanao le bisikileta dia mividy bisikileta amin'izay anao mizao tsika miteny zao 2010 tsy zakany karamanao tsony satria ny karamanao tsy niova mihitsy atsokela zay ny karama tamin'izany ohatra hoe ankehitriny zao izy 750 000 FMG zao ny karama tamin'izany fotoan'androny zany teo amin'ny 400 000 teo ngamana dia tsy niova be zany karamanao nefany le fitanga mividim-piainana ny azakazaka be dikan'izany mila mampidibola vahiny tsika eto Madagasikara fomba ahoana moa ny ahafahantsika mampidibola vahiny zay ihany no ahafahantsika zany manatsara ny toe-karena eto Madagasikara dikan'izany mila exportation bebe kokoa na usine manao zany France zany na reny ataontsika hoe jorofo na lavanila na crevette aondrana ny velana reny kanefa na reny tsy ampy reny satria be loatra ny zavatra ilaintsika eto manamboatra lalana manamboatra tetezana hôpitaly sy ny sisa sekoly sy ny sisa tsy ampy reny dikan'izany ty sehatra fizahantany tia dia anisan'ny mitondra vola be anatin'ny heritaona monja Abraham 2015 makany amin'ny 2016 niakatra 200 ny isan'ny touriste teto Madagasikara tena isan'ny touriste ve sa isan'ny arrivé ifato ny resaka isan'ny touriste eto Madagasikara anatin'izany mandeha sambo anatin'izany mandeha roplanina tonga ny Nosy-Be tonga ny Tomasina tonga amin'ny Sainte-Marie satria misy ihany koa vol Sainte-Marie La Réunion anatin'ny heritaona monja 200 nahazo félicitation ny Organisation mondiale du tourisme tsika teto Afrika ny firenena nampiakatra touriste faran'izay aingana indrindra raha mitona 2017 ny resahana dia hitanao fa nandeha tamin'ny ainao manjery tonga teto karazan'ny président mondial ny tourisme zany secrétaire général ny Organisation mondiale du tourisme monsieur Taleb Rifai tanatin'ny tantara Madagasikara io rangahy io mbola tsy tonga teto Madagasikara ary tsy misy ny secrétaire général ny organisation tonga teto Madagasikara tanatin'ny tantara Madagasikara zany midika fa fakasitrana ny asa vitatsika tsy miresaka hoe fakasitrana ny gouvernement fa ny fakasitrana ny asa vitatsika ary tamin'io fotoana io dia mba nangataka tamin'ny filoham-pirenena mba haraisin'ny filoham-pirenena le rangahy satria raha miresaka protocole ny resantsika amrahana filoham-pirenena le olona fa misaotra ny président ny antemeram-pirenena fa dia tonga izy namonjy an'le lalonana nataontsika tao amin'ny Carleton satria rehefa tonga amin'ny peste nampiena ny tourisme kely teo amin'ny 40 000 touristes eo comme niena atsika 2017 no ny valanaretina peste io mbola resako efa aveo fa ny tiako ambara amin'izany dia hoe nahazo fankasitrany fianakavia be raisam-pirenentsika tamin'io andro io tonga tao banque mondiale tao ary ny banque mondiale dia raha vo mangataka zay mba mila fanampiana dia manampy foana izy satria ny asantsika zany nandroso donc raha bilan zany raisitsika ngambany matetiky nareo na eno na ny guide touristique zany nareo mpiara-miasa reo azotsika lazaina ankapobeny na ankasitraka fa ny tianambara dia nampidibola 700 millions de dollars atsika anatin'ny heritaona monja tamin'ny 2016 700 millions de dollars azadino fa raha manamboatra lalana ianao ohatra hoe ilalana eto Antananarivo dia ohatrina ny vola ilaina eto Antananarivo 200 millions de dollars dia vita daholo ny lalana eto satria eto misy amin'ny 200 km raha namboatra lalana antsika vaovao akany ohatra hoe miala eto makany amin'ny Arinarivo makany Tasy ny sisany dia mba hoe avozina iny lalana iny ka tonga ny Tsiromandidy dia any amin'ny 100 millions de dollars ny vola ilaina donc zany na volana ampidiriny tsika fotsiny amin'ny lalana fizahantany dia navitantsika lalana be dia be
kanefa mety tenanao fa lasay zary le vola lasa kitabolam-panjakana dia ampiasaina amina karamam-panjakana ampiasaina amin'ny zavatra maro samihafa. Midika ve zany fa hoe ho ataon'ny Roland Ratsiraka priorité ny tsy maintsy fizahantany sy ny fanamboarana zay mahatonga anay nanao organisation tamin'ny farany teo efa tsy minisitra tsony ny tena kanefany zana moro ny banque mondiale sy ny olona rehetra tompona ndraikitra amin'ny tourisme hoe anao fionandehibe tsika zay tsy manampaharoa eto Madagasikara momba ny fizahantany mba hahafahantsika manitona ny sain'olona rehetra hoe ny fizahantany irery ihany ve dia ahafahantsika mampandroso Madagasikara. Zay na tonga anay nanao an'io fionan'io ary misotra ny olona rehetra na ny ministre kehitriny ary dia nankasitraka izy ary tonga izy ary nikabary izy tao anatin'le conférence nikarakaraina tao daholo ny olona rehetra nisy ary nanaratsyn'le conférence satria efa tsy ministre tsony izy maniny izy miorganiser an'le conférence aza mijery an'izany lafiny politika zany hoa zay ihany mahatonga nyty Madagasikara ty simba ataontsika laharampamena foana le politika aza jerevana zany politika zany satria politika anisany manimba nyty fireneny ity fa jerevo fotsiny le hevitra ary jerevo le zavatra ilaintsika dia ny vondrona teo daholo ny olona 500 ny olona tao amin'ny Carlton arabasoa arabatsara faly ny tena satria misy reo sasany reo koa zany mba tsy nanaiky ngamba nanatahotra satria miova ny gouvernement misy ministre vaovao nefa le ministre taloha zay sao dia ipetapeta-kano sao dia sahira dia ny lamina ka zay toetsaina zay no tsara apetraka eto Madagasikara Abrahama hoe politika aloha apetraka amin'ny tokony izy rehefa misy fividianana dia manaova politika zay ny teanao fa kosa fampandrosoana tokony lara-pamena iny ny ilay vahoaka malagasy. Iverina amin'le resaka politika ako satria ny resantsika teo ny resaka fividianana amin'ny fahafitony volana novambra ny soloana iny gouvernement nivoaka ny didin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana fahitany Andriamatoa Roland Ratsiraka azy ve tena hitondra filaminana marina iny didina voaka ny fitsarana avo momba lalam-panorenana iny ary feno ve indrindrandrindra ny fiepetra hanataterahantsika n'izany fividianana ho ekeny rehetra sy mangarara izany amin'izao toetra raha misy eto Madagasikara zao. Raha raisitsika zao olona tsy mifankahazo anatina fianakaviana na ny rahalandra ndray tsy mifankahazo na ninina lalàna zay avoakanao eo raha le olona tsy tahifankahazo dia tsy tahifankahazo izy ninina zay lalàna avoakanao rehefa tahifankahazo le olona dia mifankahazo anatin'ny eritreritra ao ve Abrahama reo le tena ataontsika hoe londompisorana amin'ny lafiny politika eto Madagasikara tanatin'ny 12 taona zay dia nampiseho ve reo olona reo hoe tsy hiady nampiseho ve reo olona reo hoe hiavana nampiseho ve reo olona reo fa ilaina amin'ny fahendrena anjaka eto Madagasikara nampiseho ve reo olona reo rehefa miteny aminainao manjery ohatry ny ataoko zao dia nampiseho fahendrena ve zareo sa nampiseho ady lava sa nampiseho ny fankahalana ny olona mpiaradi aminy olona farazety namany olona indraindray izy ihany nametraka le olona amin'ny fitondrana dia noho tsy fankahazoany zareo any dia mila tsy mifankahazo ny vahoaka malagasy nampiseho an'izany ve zareo nampiseho ve zareo hoe ataontsika laharam-pahamena fampandrosoana Madagasikara fa tsy ny fitadiavam-bola na ny fangoron-karena eo am-pitantanana nampiseho an'izany ve zareo fantaniana za mahay ny famaliriko azy fa tsy tiako fotsiny hoe za mamaly azy azadino fa anisan'ny natonga ny tenako nygadra tamin'ny rosoarivo alohan'ny samborina satria miova ny fitondrana dia nyteny hoe Roland Ratsiraka dia tsy manaiky anao filiberenena gadraeo dia nyteny moa maramila sy polisy ny gendarme atao tomasiny fa inona ary nygadrana anazy tsy hitanay zay hevitra fa aloha samborina tazomina eto dia rehefa nitazomina ako dia nyteneny zareo tsy hitanay zay nangalananao ty fa dia eto aloha atsika tsy mampaninona ho fa satria za matoky ny vahoaka malagasy za matoky ny fahamarinana fa aloza eto dia nandritry ny 3 andro dia rehefa nikorontakontana ny olona dia voaterina velana andeha dia tsy vitaniny fa nisy ny fividianana filoperena tamin'izay fotoanandro zay dia za nazo ny laharana faharoa dia tonga dia mivadika teo ny valim-pividianana maty ny ordinateur rehetra tany amin'ny ministère ny ady tany dia lanon izy premier tour tsy mampaninona fa za tsy nitady ady tsy nitady ninona sotasota tamin'izany izy fa kosa ny teny hoe aza mampigatra olona zay tsy nanao ninina dia zay ve dia fotana zay aloha ny fotana dia za nanao fotana
raha ny teny hoe azagadraina misy madama anankiray zay a zay membre ny conseil municipal atao aminay a 17 taona dia fitopolo taona efa be taona zany de nigadraina satria miara-dia amiko 17 taona madama anankiray gadraina de manina izy nygadraina madame Hélène zay na manina izy nygadraina de zay ny teneniko tamin'ny mpitondra filoam-pirenena tamin'izay fotoana zay de tezitra amiko izy de gadray Roland Ratsira zany ny zavatra nanjaka teto tamin'ny tany zany le fipetra ny tiana Andriamato Roland Ratsira tiako tenena hoe tsy resaka lalàna eto amintsika Abrahama lalàna misy daholo maneran'izao tontolo zao fa rehefa tsy ajainao le lalàna zay ianao ihany namorona anazy a de ho tsarain'ny tantara ianao maninona antsika rehefa misy mibaolina kitra maninona ekentsika baolina kitra misy carton jaune maninona ekentsika baolina kitra misy règlement maninona ekentsika baolina kitra misy carton rouge fa eto amin'ny fiainana eto amin'ny tany sy ny firenena tsy mba misy zany carton jaune zany tsy mba misy ny carton rouge zako teneniko aminao a rehefa nandeha no Rosoa arivo a de io antany io André Rajoelina io niantso anako hoe zaho izy matahotra fa ravalomanina ty ampigadrana fa mba afaka ampinao ve za zany teny hoe anampy ah fa amin'ny fomba mazava tsotra ary za tsy tia sotasota ary raha ohatra tsika voasambotra de alohantsika mandeha any amponja fa raha mandeha amponja tsika manao zavatra marina tsy mampaninina fa raha ny amponja raha manao zavatra tsy mety zavatra hafa zay zay petraka le fanontaniana fieny fe zany le fepetra Andriamato Roland Ratsira ka ahafahantsika maroso any amina fifidianana tsisy ny krizy amin'ny tetoana valome folo sy roa arivo ity tsy ho feno mihitsy mifepetra satria maninona satria raisitsika toetsaina reo tsirairay zay ataontsika hoe tompona andraikitra ara politika raha nitoetra an'zareo raisinao a de iandronao nitoetra an'zareo ho feno ameno an'le fepetra de hoeto ianao satria tsy ho feno mihitsy mifepetra de mandrak'zay doria amena tsy ho isy mihitsy mififidianana satria anisan'ireo olona reo zay anisan'ireo olona zay andray anjara amin'ny fifidianana dia misy ny tsy manaiky mivalim-pifidianana fatatrao tsara zany misy ihany koa reo a zay mandray ankery ny fitondrana fatatrao ihany tsara eo zany misy ihany koa reo a zay nanaiky ny valim-pifidianana na de malahela ro hoe nangalarana ny vatony misy ihany koa reo zay olona mandray ankery ny fitondrana na de tsisy ny fifidianana zany rehetra zany misy de afaka hiteny ve nareo hoe ilamina fifidianana non fa raha kosa vahoaka malagasy tsy hifidy an'zareo tsony fa hifidy olona hafa zay tsy tafiditra anatin'zany rehetra zany de manaiky ako hoe tena ilamina mety amin'ny Andriamato Roland Ratsira ka ve le règle du jeu hitondrana n'le fifidianana amin'izao fotoana izao azotsika lazaina hoe io règle de jeu ihany nampiasaina tamin'ny 13 fa rehefa voaka ny valim-pifidianana tamin'ny 13 a de tsy nisy nifidinana an-dalambe fa nanaiky ny valim-pifidianana daholo nisy fangalaram-bato ihany tsy azo lazaina tsisy fa io tsy maintsy misy foana kely foana io satria mampalahelo ane misy efa misy spécialiste nampangalam-bato tamitsika de tsy maintsy misy foana io io ne ohatrany hoe anatin'ny baolina kitra zany de misy les mains tsy hitany arbitre azonao les mains de maty ny baolina de afaka ataonao ahoana moa de mamoaka zao zareo hoe caméra ndray zao le caméra reny zany ny anampany arbitre le vidéo par arbitrage par vidéo zany zavatra nisy vaovao teo satria misy zavatra tsy hitany arbitre de mazava loatra na io senior misy zavatra tsy hitany seni tsy zavatra rehetra no hitany tsy maintsy misy fangalaram-bato kely fa enganieka tsy betsaka le fangalaram-bato ary tombo ny fanaraha-maso de ankoizany le règle du jeu ankehitriny zany azoko lazaina hoe tsy mampaninana anao fa iangavan'ny seni ary ny communauté internationale mba hanampy tsara ny seni mba maro ny olona any amin'ny toerana dezaka tenentsika zany hoe alavitra be satria azadino fa ohatra misy valim-pifidianana mivoaka zao ane amin'ny toerana zay mandeha tongotra ianao makany amin'ny toerana ary betsaka ny toerana andehanana tongotra any ny PV mazava hoe na resy Abrahama dia tonga eto tanan-dehibe ovana le PV de namena vola le délégué reny na naraisina ny soniany zany novany ary le olana ndraindray tsy de mahay taratasy mbola manana olana ohatry reny tsika fa kosa any amin'ny bureau de vote any indraindray zany tsisy ihany koa réseau any amin'ny bureau de vote fa nisan'ny tsara dia hoe
any amin'ny le bureau de vote izy tonga dia mandefa SMS hoe zao mivalim-pifidianana eto olona roa telo izy miara mandefa SMS. Zay ny zavatra anisan'ny tranga ka raha mbola ny olona ankehitriny dia mbola zay mandray anjara ankehitriny dia hitako hoe mbola anisan'le olona voakasiky ny reny fangalaram-bato reny daholo dia ho za hoe tsy dia tsara loatra fa anjaran'ny organisateur ny CENI no mandanja amin'ny tokony izy ny ataontsika hoe ny asiny mamerina ny asin'ny CENI tsika manatsara ny asin'ny CENI tsika zay no zava-dehibe. Anisan'ny ekena indray matoro Lauratsiraka ve ny tsy fisian'ny famirana ny atsona hoe fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana na atsona amin'ny fitiany mahazatra hoe le pré-campagne tsy malahelo an'izany tsy malahelo an'izany le pré-campagne ataon'ny sasany ankehitriny tsy mampanina anazy zany manina koa ny sasany tsy manao pré-campagne koa manina zareo tsy manao fa manina dia tenena ny anankiray manao pré-campagne na dia efa hoe pré-campagne le izy ataoko hoe za mahatoky ny fahendren'ny vahoaka malagasy ary ny fitadiavan'ny vahoaka malagasy ny fanatsarana ny fiainany ary ny zavatra ilainy za mahatoky ny zavatra ilainy dia mazava loatra tsy maintsy misy olona reny manao fampelezan-kevitra alohan'ny fotoana mitondra artista sy ny sisa azadino nefa tamin'izany latsoko vidina taloha reny tsy mitondra artista na dia anankiray tsy manome t-shirt fa tonga ianao dia feno ny stady zay mbola mavita an'izany ve zao mbola mavita an'izany ve matoro Lauratsiraka zao misy toerana mbola vahitana an'izany ary misy toerana tsy avitanao an'izany satria sy mbainy zareo le izy satria tezaina amina vola le olona tezaina amina fanomezana zavatra fa tsy hoe amin'le ventiny zavatra entinao amin'ny resaka kabary sy ny asa andeha amboarinao dia somary nanimba zavatra ny resa-bola zany hitako hoe nanimba amin'ny politika eto Madagasikara taloha tsy mila n'izany mihitsy manome zavatra zany milatsako fidina tsy misy ary azadiny koa fa misy any koa ankehitriny mbola misy zany zao mbola le nandray anjara tamin'ny fifidianana farany teo be dia be ny be vola be tsy toko tsy forony tsy hainao avaiza le vola fa nametra any amin'ny 10 millions $, na fafy jerena 300 ny azo azadino fa misy koa zany ary rehefa misy le meeting dia be olona be dia alefa le fifidianana dia tsy mitovy amin'le meeting vo tamin'ny Roa Herinandro zako ny resaka tamina candidat anankiray taloha bon tsy manahirana amin'ny tenin'ny anarany fa izy nanazava tamiko hoe tsy azoko mihitsy ozy izy zay makany Diego feno olona be jerevana ny valim-pifidianana enao ny lany nefa enao izy izy vitsy olona tamin'ny enao nandalo-tany zay donc zany mbola be dia be zany zavatra mety hitranga eo fa minoana anao fa tsy araky ny vola na araky ny meeting no ankasitrany vahoaka malagasy anao zao hoe zay tanjaky ny antoko politika tariny ro Lauratsiraka zay amin'izao fotoana zao mbola mitovy amin'ny tamin'ny taona 13 sy 20 ihany ve amin'izao fotoana 20 ny ventanana mbola eo ny ataontsika hoe ny mpiaradia aminay mbola nao congrès zay farany teo teto Antananarivo misy fivoriana ngeza dia ngeza dia ataonay afaka andro vitsivitsy ataoko ngamba fa ny asa dia nanao zay ary niezaka nanao ny asa tamin'ireny toerana misy olona reny na dia amin'ny toerana tsisy olona nifidy anay ary teto Antananarivo antanio madame be ny tanàna eto Antananarivo dia nankasitraka izy hoe ny fiaraha-miasanay nety satria za tsisy lolo-po amin'ny fianakaviany na dia nampigadra anary tsy lahara-pamena amiko zany lahara-pamena amiko dia andraikitry ny fanjakana eo amasoko dia anampy anosika ny be ny tanàna rehetra eto Madagasikara ary anosika ny reo zay tsy miankina zay olona miasa tsy miankina amin'ny fanjakana zay ny andraikitry ny firenena karaha za tsy tiako mihitsy ho tsaraina amin'izay zavatra zay hoe tamin'nao nitondra nataonao ohatr' zao satria tsy olo mitovy hevitra aminao satria zako rehefa be ny tanàna dia nanaovana sotasota tsy nandefasana vola dia ny sabotena tsy hanao an'izany anizaniza mihitsy ako ary voalohany tsy nanaovako an'izany dia be ny tanàna ny Antananarivo ary mifandray tsara zay ary tany Braony ako dia satria nisy marathon tao ambany tao dia nangataka izy mborao Lauratsiraka ve sao dia mba afaka miandry aty ambony aty dia niakatra tsisy olana dia fandray tsanana zay fanoroka zay
zay tsisy zay nytezaina tanatiny fihavanana anatin'ny firaisakina ary ny fifankatiavana fa ny anako tsy resaka vavaka fotsiny io fa ny ana zany fivavana zany tokony tanterahana koa fa tsy mandeha mivavaka ianao nefa aveo kobay akelika non ny atahorana manko andriamatora Lauratsiraka rehefa mialohan'ny fifidianana ohatra zao mpanao politika indrindra ireo candidat amin'izany fifidianana filoham-pirenena izany raha andrisy lahatra ny mpifidy dia mahay ery viriko ny teneniko tary amboalohany anisan'ny nafatarana anao tany amin'izany 3 zany eo manana dossier momba ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao na ny ministra ny tetibola tamin'izany fotoana izany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao nefa rehefa tafiditra ao anatiny eo mitovy amin'le hoe teo miala ny filoham-pirenena nefa amin'izao lasa hoe misaotra indrindra monsieur le président aiza ho aiza izay fitanana n'le teny nomena sy tsy fisiny le famitahana ny vahoaka izay hoentina ataoko angambany fa raha ohatra tsika miresaka le tamin'ny fifidianana tena amby folo arivo fa nazava teo iny sy verina amin'ny intsony fa nazavaiko le fahitako anazy dia fa maninona za lasa niasa tao anatin'ny gouvernement azadino nefa raha tsisy anay koa tsy lany izy azadino zay fa ny vahoaka malagasy nametraka anazy faharoa tamin'ny fifidianana vahoaka malagasy afaka ataoko ahoana mo tsy vahoaka ny fidy ana fa ny vahoaka ny fidy ana koa dia nangatako hoe mifidy azy tamin'ny fiodinana faharoa fa ny marina zay teninao zay ny mpanao politika aza tsaraina amin'ny teniny satria mahay miteny daholo fa tsara eo amin'ny zavabitany amin'ny asany zay ary ny tena zany miteny zany koa tsy afaka miteny ako hoe tsaratare ny tena satria manina ny olona ihany mahita anao na tsaratare anao eto ambony tany tsisy olona mahita ny tena ny tsaratare zany ny olona ihany mahita na tsaratare anao satria anao tsy ara-nahita ny tenanao tsy misy olombelona efa nahita ny tarehany mijery ny fitaratra angambany ianao ndraindray dia mety hitanao ny tarehinao ndraindray hoe ohatrinao mipozy ny tarehinao ka ny fitaratra eny koa ne mety diso zavatra voakaniny fa ny olona ihany mahita ny tena toetranao sy ny dia anjara vahoaka mahita hoe ny tena ve dia anisan'izany mpanao politika mivadika amin'ny teny na hoe tsy mifandray amin'ny teny amin'ny kabary ny zavatra mboako fa zako ny teny foana ny kabary mpanao politika tsy dia iny loatra ny tokony enona fa ny zavatra nataony fa raha hitanao mifandray ny kabary ny zavatra nataony azo lazaina zany fa olona mahavita azy mamariparina fandarantsika Andriamato Lauratsiraka ny afatra tianao ampitaina farany amin'izao fandarana manokana eto amin'ny TV Plus zao ny ona tamin'ny olona maro ana dia tsy miteny firy ary satria misy fotoana iasana ary misy fotoana itenenana manomboka fotoana itenenana zao satria raha-pirenena mitaky an'izany ary ohatra ny voalazako teo iny nandritra ny fotoana iasako dia tsy miteny politika satria anjaran'ny olona mitsara ny tena amin'ireny fotoana ireny ny zavatra tsapa ankehitriny dia betsaka ny olona ary lalina dia lalina ny olana voalohany zay tiako ampahafantarina amin'ny ben'ny tanàna maneran'i Madagasikara fa tena henoko ary fantatro ary mikondo momba an'izay ako mpiazasa mpiara-miasa amiko ary mikondo miaraka amina maramila gendarme sy ny sisa dia ny tsy fandriampahalemana dia anatin'ny fotoana fohy tokony mamoaka plan d'urgence momba ny fiadina amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny fangalana olona ankeriny amoaka an'izay plan zay afaka fotoana fohy zay ny tiako ambara fa tsy hoe mahita ny zavatra mitranga ny tena dia hoe tsy miteny tsy mivolana satria na dia za tamin'izako ministra ary dia ampisehoan'io plan io nefa ny jerevana tsy nenony zareo mihitsy raha tsy nanana sehatra mba hafanana ampisehoan'le plan dia ny zavatra faharoa dia fantatro ny etaeta amin'ny vahoaka malagasy amin'ny fitadiavan'ny fanatsarany hoaviny ary anatin'ny fotoana fohy ary amafisiko hoe tsy voatery reo zay nitondra firenena nandritran'izay 12 taona zay ihany no olona afaka hitondra n'ity firenena ity fa fantatro ny etaeta amin'ny vahoaka malagasy amin'ny fitadiavana olona hitondra ny firenena zay tsy olona tonga tampoka koa ary tsy manana toe-tsaina hoe angorokarena eo ampitantanana na hoe anana toe-tsaina lomorina eo ampitantanana na hoe manana ekipa androfotsy sanatreny vava diany lela
fa fantatry ny etaetan'ny vahoaka malagasy anana olona manana toetsaina mpitantanana vaovao zay tsy mbola filoam-pirenena hatramin'izay fantatry ny etaeta ny vahoaka malagasy etaetany ro zoky olona etaetany zao re mandrenintsika azadiny fa maro ny re mandrenintsika efa lodimandry kanefa mbola tsy nahita ny madagasikara nandroso fa mahita madagasikara miembotra ary mikorosofahana tsisy olona tsisy ray aman-dreny eto madagasikara tsy mieritreritra ny hoaviny zanany tsy misy ray aman-dreny eto madagasikara tsy mieritreritra ny hoavin'ity firenena ty ary mahatsapa hoe tsy oatra zao ny tokony fampandrosoana tsy oatra zao ny zavatra tokony hitranga ka fantatry ny etaeta vahoaka malagasy tianana mpitondra tsy ady amin'izaniza tianana mpitondra tsy hitondra ady sy fankahalana eto amin'ny tany sy ny firenena fa hitondra filaminana firaisakina ampanjaka ny fiavahana ka manoloana an'izany dia mitena mivahoaka malagasy hoe aza matahotra nareo fa ny tsy anjombona lava ny hoavintsika fa mirapiratra Niaraka sitrahantsika Andriamatoa Roland Ratsiraka izay ampatsahivana fa filoha nasionaly ny antoko MTS nanaiky nasaina eto amin'ny plateau ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao isorana ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary manome fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko